Sombotry ny vary ny any amin'ny distrika ny Toly ara faharoa ny commune Ankiloaka miankina amin'ny fiarovana ny ala amboboka ny fampiandrano nisy araka izany ny fanampiana ireo mponina amoronala vaovao tantery ny Ambinitsoa Andriamaserivelo. Eto ny voan'ny rano avy amin'ny ala rovana amboboka folo kilometatra eo ho eo, rano tsy manam-paharoa aty Ankiloaka anondrahana fambolena andrivon'ny hektara sotroina sy diovan'ny olombelona ny fahatsarany ary ano nazahoana izao. Nefa laha ohatra fa potika io tsy hisy zavatra ho hain'ny taranaka faramandimby, dia zay ny tena ny arovanay azy. Na ny biby aza mety laha simba ny biby tsy ho hain'ny anakay afaragny hoe maky izao. Nomena fahefana ny VOI mahavita tsara hitantanany ala eo ampananganana ny trano hitrandrahana fizahantany nasiana jiro avy amin'ny herimasoandro ny tanàna sy tokatrano roanjato aloha, ary nomena tosika amin'ny fikambanam-behivavy amin'ny fambolena, fitehirizana sakafo ary fiompiana koho gasy. Vola dimy ala sy telo hetsy dolara ny natokana amin'ireo mandritra ny dimy taona izay efa hifarany. Ny tetikasa izay iarahana miasa tia hifotiny a dia tetikasa avy amin'ny roapolona hifotiny. Faharoa, ny famatsiam-bola nataonay a dia mifameno amin'ireo mpiara-nomonantoka hafa izay miisa raika ambifolo a akoatra ny Fondation Tanimeva. Dia ny fahatelo farany a, ny Fondation Tanimeva aty amin'ny faritra atsimo Andrefana dia nanototra ny fiaraha-miasa amin'ny Famsley Trust Fond io a nandritra ny dimy taona. Ataon'ny Tanimeva moa izany tetikady fahaefatra dia mifandraika, voalohany aloha mifandraika amin'ireo laharam-pahamehana eo amin'ny ilain'ny fitondram-panjakana, sady koa ny tetikasa vatsian'ireo mpiara-miombonantoka ao anatin'izany ny Famsley Trust Fond dia manaraka an'izay laharam-pahamehany ao anatin'ny tetikady fahaefatra izay. Mankasitraka ny mpamatsy vola sy ny mpanamorana tetikasa ny mponina satria mitondra azy ireo amin'ny fahavitantena ara-tsakafo izao.